miakatra eo tongotrao. Coucou, faly miarahaba ny zazakely indray amin'izao sabata maraina izao. Dia faly miarahaba amin'ny mpanaraka ny fandaharana rehetra atao tokantrano ato izahay. Tonga eo amin'ny fotoana manokana indray isika izany izao dia manasa antsika rehetra ary zazakely sy ankizy rehetra hanakambana tanana, hanondrika ny loha, hanakipy tsara ny maso fa hivavaka isika alohan'ny hanombohana ny fotoana izay iarahantsika. Andriamanitra ndreto izahay faly misaotra anao indray, nomenao sabata fitsaharana mba iarahana aminao. Misaotra noho ny fotoana manokana izay ianarana ny teninao mba hitondra fitahiana ho an'ny zazakely sy ny ankizy rehetra. Dia mitenena Jehovah ho fa mihaino izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny lohatenin'ny lesona momba ny famoronana anio rankizy dia hoe nahary ny tany Andriamanitra. Izany hoe nanisy haingo ny tany Andriamanitra rankizy. Ny teny natao tadidy dia voasoratra ao amin'ny Isaia 5:20, 2:120 sy ny 2:20. Izao no lazain'i Jehovah, izaho no nanao ny tany. Mora kely, andrasonge averiko indray izao no lazain'i Jehovah, izaho no nanao ny tany. Dia antsika rehetra indray izany izao miaraka mamerina ary fa manisa telo aloha. 1, 2, 3. Izao no lazain'i Jehovah, izaho no nanao ny tany. Bravo! Rehefa hitantsika amin'izay ny zavatra izay nefa noforon'Andriamanitra, tamin'ny andro voalohany izy nanao ny mazava, tamin'ny andro faharoa izy nanao ny lanitra na ny habakabaka, tamin'ny andro fahatelo izy dia nampisaraka ny rano sy ny tany, dia nanao ny ahitra maitso isan-karazany sy ny hazo, dia tamin'ny andro fahaefatra izy nanao inona moa? Nanao volana, kintana, masoandro, dia mbola nanao zavatra hafa ihany koa izy, fa nampanisy ny hazo rehetra fihinam-boa, dia nanao ny tany iray izany izy izao. Nataony ahoana ary ny tany? Efa nataon'Andriamanitra ange tany tamin'ilay nampisarahany rano iny, nisaraka an'ilay rano dia natao hoe ranomasina, dia nisy tany teo. Dia izao ilay nataon'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay rankizy. Nasiany zava-maniry mahafinaritra be teo amboniny teo. Efa nisy bozaka ahitra maitso mahafinaritra teo dia nasiany voninkazo tsara tarehy teo Hitanareo daholo ve ireny voninkazo tsara tarehy ireny? Andriamanitra no namorona an'ireny. Dia nanao hazo koa izy, nanao hazo vaventy izy rankizy Dia ireny amin'ny hazo vaventy ireny misy isan-karazany zavatra natao tamin'ireny. Nisy akondro ireny dia nisy paoma ireny dia nasian'Andriamanitra poara ireny nasiany voankazo isan-karazany ireny nataony tsara tarehy. Manitra daholo izany rehetrarehetra izany, fa izao nanao zavatra maitsomaitso izy mba ho sakafontsika ihany koa. Nanao anana ange Andriamanitra ity anana ity manitra ange izy io atao sakafontsika io. Noforonon'Andriamanitra ihany koa izany tamin'ny andro izay namoronana. Dia hozy izy Andriamanitra hoe indro tsara izany. Avereny hoe indro tsara izany. Manao zavatra tsara ho antsika Andriamanitra rankizy. Tena tsara, fa tsy hoe tsaratsara ihany tsy izany nataony, fa tena tsara. Dia isaorantsika Andriamanitra noho ny famoronana izay nataony ho antsika ihany koa. Dia amin'ny manaraka dia mbola ho tohizantsika indray ny zavatra izay noforon'Andriamanitra, fa mametraka ny veloma aloha dia misaotra an'Andriamanitra isika fa nanao ny tany izy nofenoiny zava-maniry mahafinaritra, nataony ny hazo lehibe, ny voninkazo tsara tarehy, ny voankazo, ny anana manitra izay natao mba ho hanintsika. Dia isaorantsika azy izany, fa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray
fotoanany kilonga indray tsika izao, fotoana izay hamerenana ny lesona. Efa ao daholo ve ny kilonga kely? Efa vonona iany lesona? Ahoara e! Lesona fahafiry moa tsika izao? Lesona fahafito. Efa be dia be ny lesona vitantsika e! Eny ary e! Fa mialoha izany andaloantsika hanakambana tanana, hanondrika loha, akipina maso, fa afaka isika. Misaotra anao izay Jesosy malalo fa afaka hamerina lesona indray. Ampio izahay mba ho endry tsara, ho mpiaino mankatoa ary tsy adiditra. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay vavaka. Amen. Faly miarahaba ireo kilonga kely ireo. Efa fotoana maromaro izay tsika no teto. Mino aho fa mahay lesona ny kilonga kely. Lesona fahafiry tsika? Lesona fahafito. Ny lohateny manamboatra sambo fiara i Noa. Inona moa izany sambo fiara izany? Efa hitantsika tany amin'ny lesona fa ohatran'ny trano izany sambo fiara izany rakizy dia mandeha eny ambony rano. Nasain'Andriamanitra nanamboatra an'io sambo fiara io i Noa. Izay izany ny lohatenin'ny lesona sy ny lesona. Manamboatra sambo fiara i Noa. Tsy anjery. Tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky. Nahatoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be. Averina. Tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky. Nahatoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be. Mahafinaritra fa mahay ny ankizy kely. Rehefa maty rakizy Abela fa ny vonoan'iza moa? No vonoan'i Kaina. Tena nanomboka tonga teto ny fahafatesana. Nisy maty. Mampalahelo izany maty izany. Mampitomany izany misaraka izany. Dia nanomboka teo izany ilay safidy ratsy dia nihitatra. Lasa be dia be ny olona teto ambonin'ny tany. Dia lasa be dia be ihany koa ny ratsy. Nanjary miteny ratsy ny olona. Ratsy ange izany e. Manjary mamonomono namany ny olona. Ratsy anie izany e. Manjary miadiady ny olona. Ratsy anie izany e. Manjary miavonavona ny olona. Toetra ratsy daholo izany. Tsy tian'Andriamanitra izany toetra ratsy izany. Nalahelo be Andriamanitra. Ataoko ahoana reto olona be maditra be reto hoe tena tsy maintsy manao planina hoy Andriamanitra. Tsy maintsy manao hevitra mba hanavotako an'ireo olona maditra be ireo. Fa tao anatin'izany olona naditra be dia be izany rakizy nisy lehilahy anankiray natsoina hoe Enoka. Iza hoe Enoka. Enoka rakizy dia olona faran'izay endry. Nankatoan'Andriamanitra. Tsy nadiditra izy fa isan'andro izy dia miresaka amin'Andriamanitra. Izaho Andriamanitra te hiaraka aminao foana. Izaho Andriamanitra hanao asa ho anao. Izany ny ataon'i Enoka isan'andro. Fa rehefa ela ny ela dia nentin'Andriamanitra niakatra hankany an-danitra Enoka satria endry be izy, satria nahatoky izy, satria tsy nisaraka tamin'Andriamanitra izy. Dia rehefa lasa Enoka dia nisy lehilahy anankiray indray natsoina hoe Noa. Nitovy tamin'ny Enoka ihany koa Noa. Iza hoe i Noa. Nitovy tamin'ny Enoka koa Andriamanitra mpankatoa mipiresaka amin'Andriamanitra ary tena olona endry.
teo ndresaka tamin'ny Noa Andriamanitra rakizy ndray andro hoe Noa tena vizaka be mihitsy amin'ireto olona mahaditra be ireto fa zao aringako ireo olona ireo ataoko maty daholo ireo olona ireo raha mbola tsy mankatoa dia izao ny asaiko ataonao Noa manamboary ianao sambo fiara maka hazo ianao dia manamboatra sambo fiara io Noa dia nasaina nanamboatra an'io sambo fiara io izy naka hazo izy dia naka fitaovana izy naka lakaoly izy araka ny baikon'Andriamanitra rafitra ary fa hanao an'ilay sambo fiara i Noa niraisy ny fitaovana dia andao ngetantsika ilay izy tam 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 siu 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 tam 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 siu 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 tam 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 siu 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 manamboatra sambo fiara i Noa tena nanamboatra sambo fiara Noa nanamboatra isan'andro izy makeo afa-tsy ny sabata ihany izy no tsy miasa fa ankoatran'izay izy maka maritoa dia mikapokapoka dia maka tsofa dia manatsofa nandritra ny 20 andro ela be zany rakizy nanamboatra sambo fiara i Noa nandritra ny 20 andro araka ny baikon'Andriamanitra vita ilay sambo fiara rehefa tapitra ny 20 andro dia vita ilay sambo fiara nankatoa ny Noa sa tsy nankatoa? Nankatoa Noa izay baiko nasain'Andriamanitra nataony rakizy dia nataony isika koa zany rakizy dia tokony mpankatoa tahaka ny Noa manaraka izay tenenin'Andriamanitra satria izay no mpanompo tsara sady mahatoky antsika dia izay indray izany no lesika aloha fa tohizantsika amin'ny heriny ny tantaran'i Noa fa mila mahatoky tahaka ny Noa tsika mandritra ny herinandro ity izany dia mino fa misy zaza endry mahatoky manaraka izay tenenin'Andriamanitra averintsika ary aloha ny lohateny sy ny tsy anjery lohateny lesona fahavito manamboatra sambo fiara i Noa tsy anjery tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky nahatoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be mahafinaritra fa mahay mamerina ny ankizy rehetra eny ary dia ametraka veloma fa alohan'izay dia andesika aloha ary hivavaka kambana ny tanana ahondrika aloha hivavakantsika misaotra anao zay Jesosy eo fa nomenao lesona momba ny Noa ampio zahay mba ahatoky ary anaraka izay rehetra teneninao fa amin'ny anaran'i Jesosy no angatana hivavaka amen fampikopakopa tanana ary tsika veloma dia amin'ny herin'ny indray miaona eto isika veloma tompoko Manahoana daholo indray ianareo rakizy salama daholo ve inona ny vaovao anareo faly tafahoana aminareo indray amin'ity sabata mahafinaritra ity mino aho fa ianareo koa dia faly tahaka ahy hiaraka eto isika hamerina ny lohahevitra ny lohahevitra fahafito rakizy no iarahantsika mamerina izany lohahevitra fahafito izany dia manao hoe nanamboatra sambo fiara i Noa nanamboatra sambo fiara i Noa rehefa taty aorian'ny fahalavona rakizy dia tsy fantatritsika hoe firy taona taorian'ny nahafatesany Abela dia niteraka zazalahy anankiray indray i Adama sy Eva izany zazalahy izany dia natao hoe i Seta no anarany ny taranaky Kaina dia hitantsika moa Kaina izany
fa nitsoaka teo anatrehan'Andriamanitra izy. Ny taranaka-kaina raka izy dia lasa olona izay masika, lasa olona manandra-tena ary olona izay tia tena. Fa ny taranaka seta kosa dia nanaraka mandrakariva ny baiko azy izay nomen'Andriamanitra azy. I Adama moa dia mba fantatrareo hoe firy taona moa i Adama vao maty? I Adama dia 370 taona. Ela be izany 370 taona i Adama vao maty. Ka ny taranaka seta izany no nampitany Adama ny hafatra rehetra izay tian'Andriamanitra nampitaina taminy momba ny famonjena izay nomanin'Andriamanitra ho azy ireo. Rehefa nanderaka izy ny fotoana dia nisy lehilahy anankiray izay taranaka fahadimy tamin'ny taranaka seta izany dia tsy iza fa Enoka. Enoka kosa dia niara nandeha tamin'Andriamanitra. Izany ange ny voalaza amin'ny Baiboly raha mamaky ao amin'ny Genesisy 3:5-20 dia miresaka manokana ny amin'ny Enoka izany andalan-teny izany. Ka i Enoka dia niaraka nandeha tamin'Andriamanitra nandritry ny 300 taona. Ka rehefa feno 580 sy 300 taona izany Enoka dia nafinakitra ange fa tsy navelan'Andriamanitra nijanona teto an-tany intsony izy fa nentin'Andriamanitra niakatra nakany an-danitra. Dia nitoy ihany angeraka izy ny tantara feno 500 taona ary izao no nanamboarana an'ity tany izay nisy antsika ity. Nanodididina teo izany 500 taona. Andriamanitra dia nanao ny ezaka rehetra mba hanatsarana sy hanasoavana ny olombelona. Kanefa dia indrisy fa tsy hitan'Andriamanitra izay natao fa dia ny fanapahan-kevitr'Andriamanitra izany dia tsy maintsy ho faranana ny fahotana satria dia eniky ny faharatsiana tanteraka ity tany izay nisy antsika ity. Nisy ny aretina, ny olona moa dia lasa tia tena, lasa ratsy toetra, nanao an'izay ratsy rehetra ny olona tamin'izany andro izany. Kanefa dia izao na dia nanao ratsy ary ny ankamaroan'ny olona dia ilay taranaka izay nofidian'Andriamanitra sy nanaiky an'Andriamanitra dia mbola nitoetra foana. Dia nisy indray izany i Noa. I Noa raka izy i dadabe Noa izay nanana zanaka 3 mirahalahy. Dia i Noa nanana dadabe. Io dadabe an'i Noa io dadabe an'i Noa izany dia atao hoe Metosela. Rehefa nanome hafatra moa izany Andriamanitra mba hanafoanana ny fahotana teto amin'ity tany ity dia Enoka angefa nampahalalany an'izany dia niampita izany ilay hafatra fa hisy ny savitrano, ho avy ny savitrano. Ka i dadabe an'i Noa atao hoe Metosela dia anisan'ny nanampy an'i Noa tamin'ny fikarakarana izany samby fiara hiatrehana ny savitrano izany. Rehefa nambara tamin'ny olona moa izany raka izy dia indrisy fa nampalahelo fa ny olona dia tsy nentinino fa tamin'izany andro izany tsinona dia tsy mbola nisy orana nilatsaka avy tany an-danitra. Dia ohatrany hoe tsy mampino mihitsy izany ahoana koa izany orana izany, tsy mbola nisy an'izany mihitsy nandritry ny taona maro be dia be teto amin'ity tany ity. Ary dadabe an'i Noa atao hoe Metosela io dia mba fantatrareo indray hoe firy taona izy io vao maty? 580 taona raka izy. 580 sy 700 taona. Izy io izany no olona ela velona indrindra teto ambonin'ny tany. Izy no antitra be indrindra izay vao maty. Ka nanampy an'i Noa izy izany tamin'ny nanamboarana ny samby fiara. Nanampy an'i Noa koa ireo zanany 3 lahy sy ny fianakavian'i Noa. Ny olona maro dia be dia be ny nanampy an'i Noa. Vita ary ny samby fiara rehefa feno 210 taona. Izany hoe niasa izany i Noa nandritry ny 210 taona sy ireo olona rehetra ireo nanamboatra ny samby fiara. Tao anatin'izany raka izy dia izao tsy nitsahatra ange i dadabe Noa nilaza tamin'ny olona fa izy ny savitrano. Kanefa moa ny olona dia tsy nankatoy izany. Rehefa vita ary ny samby fiara dia nanome baiko Andriamanitra mba hidirana ao anatin'ny samby fiara. Dia niditra tao anatin'ny samby fiara ange i Noa valy mianaka. Isa hoy isinareo izany Noa valy mianaka izany?
tsy izy izany fa ino mivady dia ny zanany telo lahy sy ny vadin'ireo zanany telo lahy ireo. Izay izany niditra tao amin'ny sambo fiara. Ary noady mbola nanasan'ny olona ihany fa nataon'ny olona dia indrisy fa memiange izy ireo rakizy na anesy hoay inona koa ny ataon'ireto olona reto ao anatin'io sambo io. Tsy nino an'izany ny olona hoe hisy ny savitrano. Talohan'ny idiran-zareo tao anefa efa nisy marika nalefan'Andriamanitra satria dia nibaikoan'Andriamanitra angeraka izy ny biby rehetra niditra tao amin'ny sambo fiara. Ny biby madio dia niditra tsy fitofito, izany hoe 7 lahy 7 vavy niditra nakao amin'ny sambo fiara. Ny biby madio dia niditra tsiroaroa, izany hoe 2 lahy 2 vavy niditra nakao amin'ny sambo fiara. Dia nahita an'izany ny olona fa tsy taitra mihitsy ny olona, fa rehefa niditra tao amin'izay izy valo mianaka dia mbola niesosondry zareo nandritry ny 7 andro satria dia izao tsy nisy orana nilatsaka akory. Rehefa tonga nefa ny andro fahavalo dia nilatsaka tokoa rakizy ny orana. Nanomboka mainty ny lanitra, nanomboka teo nisy tselatra sy godina sy kotroka maro samihafa dia nilatsaka ny orana. Nampalahelo fa maty tao anatin'izany savitrano izany ireo olona rehetra teto ambonin'ny tany. Fa ino valo mianaka kosa dia voavonjy noho ny fankatoavany an'Andriamanitra. Ary izany indrindra nge ny ambaran'ny andalan-teny izay ataontsika tsenjery. Izany dia hitantsika eo amin'ny Deutéronomie 7:7-8. Andao nge ianarantsika. Koa aoka ho fantatrao fa Jehova no Andriamanitra ao, ihany no Andriamanitra. Dia Andriamanitra matoky izay mitandrina ny fanekena sy famondram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka arivo mandimby. Andao nge averina tsara. Koa aoka ho fantatrao fa Jehova Andriamanitra ao ihany no Andriamanitra. Dia Andriamanitra matoky izay mitandrina ny fanekena sy famondram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka arivo mandimby. Deutéronomie 7:7-7. Andriamanitra tokoa rakizy dia mitana ny fanekena. Izy ihany no Andriamanitra, izy ihany no tokony ho ekentsika. Rehefa mankatoy tsika dia voahomana ho antsika ny fiainana mandrakizay izay efa nomanino antsika tahaka ny nanavotana Noa tamin'ny savitrano dia ohatr'izay koa no hanavotany antsika hiala amin'ity tany feno fahotany ety rehefa ho avy Jesosy. Koa dia manasa ny ankizy rehetra ary hangataka mandrakariva amin'i Jesosy mba hahatonga ny ankizy ho mpankatoa ary hitoraka tanteraka amin'ilay Andriamanitra izay topotsika. Dia izay indray ny fiarahantsika androany rakizy namako. Mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma daholo. Manahoana daholo indray ary sika tanora zandriny. Miaraka amerina indray ary sika lesona fahafito. Lesona fahafito izay nianarantsika nandritra ny herinandro no fitiantsika amin'izao. Averintsika aloha ny jeanjery dia ny lohateny ihany koa. Mino fa efa mahay tsara. Andao hiaraka ary. Lesona fahafito ilay namako vaovao. Tsy anjery ary izy namalika nanao hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra ary ny sainao rehetra ary koa tiavany namanao tahaka ny tenanao. Lioka 10:7-20. Mino fa haintsika izay satria tao anatin'ny resaka foana, tao anatin'ny lesona dia niverimberina tao ihany koa izay tsenjery izay. Haintsika ny fandehan-javatra fa nanontany an'i Jesosy ny mpanoran-dalàna iray. Tsy tena hoe tsy mahay izy fa haintsika fa nakafanahan'i Jesosy izy. Te hamandrika an'i Jesosy izy. Dia nanontany izy hoe inona ny ataoko handovako ny fiainana mandrakizay. Dia hozy izy Jesosy hoe hainao ve ny lalàna? Dia tena nirehirebe mihitsy ny laza hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny herinao rehetra. Dia tiavany namanao tahaka ny tenanao. Marina izany ho Jesosy. Ekeny Jesosy ilay izy. Dia tsy ampy an'ilay lehilahy izay fa tiany mbola hiresaka lavalava kokoa Jesosy. Satria ohatrany hoe tsy mety tsara ilay fandrika.
dia nanontany indray izy hoe fa iza raha ny namako e? Dia nanao fanoharan' Jesosy. Haintsika tsara ny tantara. Hatramin'ny fahakelitsika dia nianatra ny tantaran'ny Samaritana tsara fanahy isika. Fa fitiantsika kely ilay izy. Nisy lehilahy anankiray hozy Jesosy voendaka teny an-dalana ary efa saika maty mihitsy. Dia nisy mpiray firenena taminy olona izay tokony ho alahitahaka nandalo fotsiny fa tsy namonjy, nitsoaka mihitsy ary. Dia nisy olona hafa firenena izay nieritreretina olona ambany, nataony zareo olona ambany mihitsy no namonjy an'ity lehilahy ity, nikarakara azy hatramin'ny farany. Eny mbola andohany vola hafa izay mety mbola ho fanampiny ary. Dia nanontany Jesosy, iza re ny olona tokony ho naman'io olona io e? Dia tsy sany-teny ilay mpanorandalàna nanonona ilay anarana akory ary hoe ilay Samaritana satria na dia manonona ilay anarana ary tsy tiany zareo. Dia nataony fotsiny hoe ilay nanampy azy. Tiany Jesosy ho fantatritsika, tiany Jesosy ho fantatra io olona io ihany koa fa tokony tsy fidifidy olona isika eo amin'ny fifandraisana amin'ny hafa. Eo amin'ny fiainantsika andavanandro dia mifanena amin'ny olona isan-karazany isika. Eo ny samy hafa fiteny, samy hafa firenena, samy hafa kolontsaina. Eo ihany koa ny hoe samy hafa fitafiana, samy hafa saranga. Ao anatin'izao fotoana mampiazakazaka ny teknôlôjia izao dia vao maika misy ny fahasamihafana ary misy ny mitotongana ara-pitondran-tena. Dia tiany Jesosy raha ampitsika izay rehetra azo ampiana. Tiany Jesosy raha tsy fidifidy ny hafa isika. Misy olona tena mila ny fanampiantsika dia hozy izy Jesosy hoe ireny olona ireny dia andeha karakarao sy ampio fa izay ny tena sitrapon'Andriamanitra. Rehefa miaina araka izany antso izany isika dia faly Andriamanitra. Mahafaly azy ny maneho fitiavana amin'ireny olona ireny. Satria isika ary ny tena ratsy indrindra tsy azo novonjena noho ny fahotany. Nefa ny Jesosy ilay mpanjaka, ilay zanak'Andriamanitra dia nanolotra ny ainy ho antsika noho ny fitiavany antsika. Lesona any anarantsika nandritra ny herinandro andro tanora namako dia nanampy antsika hafantatra fa manampy olona ny kristianina ary mijery tsy mijery ny firazana na ny fiteniny na ny fitafiany na ny fivavahany. Tsy manavakavaka an'izany fa manampy ny hafa ny kristianina. Nampahafantatra antsika ihany koa ny lesona fa mila manampy ampitiavana ny olona rehetra isika. Ary indrindra manampy antsika hanapa-kevitra ny ahafantatra kokoa ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny fizarana ny fitiavany amin'ireny olona manodidina antsika ireny. Tadidy andray ve ilay hafatra? Rehefa tia an'Andriamanitra isika dia manampy antsika ho tia ny mpiara-belona amintsika izy. Raha tiantsika Andriamanitra dia izy mihitsy no hanampy antsika hitia ny olona rehetra na manao ahoana izy na manao ahoana. Andeha antsika hanapa-kevitra ho tia ny namantsika, hanao namana vaovao raha ohatra ka tsy namana tamin'ireny olona ireny tsika hatramin'izay. Dia mirary soa antsika tanora zandrany rehetra mba handray am-po ny hafatra izay omen'Andriamanitra mandritra ny herinandro. Mirary soa dia mandra-peona amin'ny manaraka indray. Miaraba ny tanora mantoanto rehetra indray ary ireo 13 taona sy 14 taona. Miaraba ihany koa ny zoky, ny ray aman-dreny, ny zandry rehetra ihany koa. Amerina ny lesona fahaenina izay nianarantsika isika izay mitondra lohateny hoe ny maha isika tsika ao amin'ny Kristy ka ny fizarana faharoa no iarahantsika mianatra indray. Tamin'ny herinandro isika dia nahita an'izay hoe maha isika tsika ao amin'ny Kristy izay. Tadio fa zanak'Andriamanitra isika, nofidian'Andriamanitra isika ka noho izany amin'ny mahazany antsika dia manana ny zo rehetra isika ifandray amin'Andriamanitra. Ka noho izany dia tsy tokony hisy alahelo ao anatinao fa tokony faly mandrakariva ianao satria manana ny maha izy azy ianao. Araka ny voalaza dia mahalala ny indrindra ianao sady tiany ka noho izany dia
manana ny maha izy azy ianao ao amin'ny Kristy. Ka rehefa manana ny maha izy azy ianao ao amin'ny Kristy dia inona indray ary ny tokony ho ataonao ho toin'izany. Dia izay indrindra ny voalazan'ny andinina tao Tadiana amin'ny Jaona 7:10, andiny 4:30 sy ny 5:30 manao hoe didy vaovao no omeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Eny, aoka ho tahaka ny tiavako anareo ny mba hifankatiavanareo kosa, izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Nomen'Andriamanitra didy isika dia ny mba hifankatia. Rehefa mahatsapa ny tombam-bidintsika isika, mahatsapitsika fa zanak'Andriamanitra, nofidian'Andriamanitra manokana, manana ny maha izy azy, dia azontsika atao ihany koa ny manampy ny hafa, mampitraka ny hafa mba hahita ny tombam-bidiny eo amin'ny fiainana. Nisy vehivavy anankiray tapaka lalandray izy ka nalemy ny ilany havanana, ary nalefa tany amin'ny toby anankiray izy izay ahafahany manampy sy mampivelatra ny momba azy. Dia tao amin'io toeran'io dia nisy vehivavy anankiray ihany koa izay tratry ny fahatapahana lalandray ihany koa ka nalemy ny ilany havia. Izy roa vavy reto dia samy nahay nitendry vahiny, ary noho ny fahalemena teo aminy dia samy nanajanona n'izay talentany izay. Kanefa rehefa tonga teo amin'ny seho anankiray dia rehefa hitan'ireo mpikarakara fa samy nahay nitendry izy roa dia napetraka izy ireo teo amin'ny teo alohan'ny fitendrena anankiray ka samy nampiasa ny tanany ilany, indray nampiasa ny tanana havanana ary indray nampiasa ny tanany havia izay samy tsy nalemy, dia nasaina nitendry feon-kira anankiray izy roa vavy ireto. Dia ndrefa tsara loatra ny fivoakan'izany feon-kira izany. Izany hoe samy manana ny fahalemen'ny tsirairay avy ihany koa eo amintsika, kanefa rehefa mifanampy isika, rehefa mahay mifampijery sy mifanondrotra isika dia mahavita zavatra tsara eo amin'ny fiainantsika. Dia izany indrindra no ampianaran'ny fiarahantsika mianatra nandritra ny herinandro iny, nanome didy mihitsy Andriamanitra mba hifankatiavantsika, satria mba hanehoana fa tena mpianatra tokoa isika dia tsy maintsy mifankatia amin'ny hafa isika. Tsy tanteraka ny mahainao anao raha tsy eo ihany koa ny hafa. Tadio nefa fa misy ihany koa ireo namana izay mety handetika anao any amin'ny lalina, ka anjara ny tsirairay ny manao safidy tsara ny amin'ny fifidianana ny namana. Raha namana hifanondrotra dia azonao atao tsara ny miaraka amin'izany. Andriamanitra dia miteny amintsika mandrakariva amin'ny fomba rehetra sy amin'ny toe-javatra rehetra, dia raha mahay miaino ny feon'Andriamanitra isika dia anana ny tombam-bidintsika ary hahatsapa ny tena tombam-bidintsika ary hanandratra ny hafa ihany koa ao amin'izany tombam-bidy izany. Efa niteny Andriamanitra rehefa nolazainy fa malalana ianao ary sarobidy eo mason'Andriamanitra ianao. Efa nambarany ampahabe-maso ny toeram-boninahitra ho anao, ka noho izany dia azo antoka no avinao raha maniry ny saina mba ho zanany ianao. Ka noho izany dia andeha isika hifankatia, satria samy zanak'Andriamanitra isika, samy manana ny maha izy azy isika rehetra izao ao amin'Andriamanitra, dia andeha isika hifampitantana, hifankatia ary hifanondrotra hiara-dalana ho any amin'ny fiainana mandrakizay izay nitanjontsika rehetra. Dia aoka samy hahatsapa ny tombam-bidiny ary ny tsirairay avy. Dia mirary soa ny tanora mantoanto rehetra indray ho amin'ny fiarah-mianatra manaraka. Veloma daholo. Mianatra eo tongotrao